Hitombo aminareo anie ny fahalalana tsara an'Andriamanitra Raintsika sy Jeso Kristy ilay tia antsika amin'ny fitiavana tsy mety levona. Amen. Dera sy misaotra Anao izay Ray Zanaka Fanahy Masina ô fa tsy navelanao nateliny ny aizina iny izay fa navoakanao tamin'ny fitahiana matretrika ka natratr'ity toloandro ity. Dia Ianao anie mpazava ny lalan-kombanay a satria Ianao no hany fahazavana tsy mety resin'ilay aizina fa ilay mampazava an'izao tontolo izao. Dia omeo anay ny teninao Tompo ô, izay fanino ny tongotray sy fanazavanao ny lalanay a, amin'ny anaranao Jesoa Teny tonga nofo, Amen. Ny anjara mofonaina ho antsika amin'ity alahady faha telo manahaka ny Paska ity ry havana dia ny Hebreo toko faharoa andininy faha-14 ka hatramin'ny faha-16. Hebreo toko faharoa andininy faha-14 ka hatramin'ny faha-16. Alahady faharoa manaraka ny Paska azafady a, Hebreo toko faharoa andininy faha-14 ka hatramin'ny faha-16. Amin'ny anaran'i Jesoa. A Koa satria manana nofo aman-drà ny zaza, dia mba nandray izany koa Jesoa, mba handinganany amin'ny fahafatesana ilay manana ny herin'ny fahafatesana, dia ny devoly, ary mba hahafahany izay rehetra nandany ny fiainany rehetra tamin'ny fahandevozana noho ny tahotra ny fahafatesana, fa hita marina fa tsy ny anjely no vonjeny, fa ny taran'i Abrahama no vonjeny. Koa amin'izany dia mendrika mba hatao tahaky ny rahalahiny amin'ny zavatra rehetra izy, mba ho mpisorona be mamindra fo sy matoky ny amin'Andriamanitra, mba hanaovany fanavotana noho ny heloky ny olona. Koa satria nalaim-panahy ny tenany tamin'ny fahoriana nentiny, dia mahavonjy izay alaim-panahy koa izy. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao no fahamarinana. Mamela ahy koa ary havana mbola hamaky indray koa ny Hebreo toko fahadimy ery amin'ny andininy fahavalo ka hatramin'ny fahafolo izay mifampitohy amin'izany rahateo, Hebreo toko fahadimy andininy fahavalo ka hatramin'ny fahafolo, Nianatra fanarahana tamin'izay fahoriana nentiny Jeso na dia zanaka aza, ary rehefa natao tanteraka Jeso dia tonga loharanon'ny famonjena mandrakizay ho an'izay rehetra manaraka Azy. Fa notononin'Andriamanitra hoe mpisoronabe araka ny fanaon'i Melkizedeka. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao no fahamarinana. Amen. Misy teny mahavelom-bolo ry havana ato amin'ity epistily ho an'ny Hebreo ity satria tondroina Jesoa ho loharanon'ny famonjena mandrakizay ho an'izay rehetra manaraka Azy. Tononin'i Jesoa ho loharanon'ny famonjena mandrakizay ho an'izay rehetra manaraka Azy. Ery amin'ny Hebreo toko fahadimy andininy fahavalo fahasivy tapany farany izany. Tonga loharanon'ny famonjena mandrakizay ho an'izay rehetra manaraka Azy Izy. Natombony tamin'ny nanekeny nety ho tonga aty amintsika ka nanekeny ho tahaky ny zaza. izay naka ny nofo aman-drà, ary nalainy tao amin'izany nofo aman-drà izany ny tena maha-izy azy ny olona tsirairay avy, ka nandray izany koa Jesoa mba handringanany ilay manana ny herin'ny fahafatesana, dia ny devoly. Naringan'i Jesoa tao amin'ny tenany ny herin'ny fahafatesana, dia ny devoly. Tanjony dia ny zavatra telo ireto, hanafahany antsika rehetra amin'ny fandevozana, ny tahotra amin'ny fahafatesana. Tanjony manaraka koa mba ho mpisoronabe mamindra fo sy matoky amin'Andriamanitra ka mba hanaovany antsika hahazoantsika fanavotana amin'ny helotsika rehetra. Izay ilay maha loharanon'ny famonjena mandrakizay amin'i Jesoa. Nisy maromaro ilay tanjona teo a, mba hahatonga antsika afaka amin'ny herin'ny fahafatesana dia ny devoly, izay manandevo sy mampiondrika antsika ao anatin'ny faharatsiana. Fa manafaka antsika amin'izany Jesoa tamin'ny nahafatesany teo amin'ny hazo fijaliana. Angaha izany ihany? Mba hahatonga antsika koa ho tonga rahalahin'i Jesoa, satria Jesoa ilay mpisorona be mamindra fo sy matoky amin'Andriamanitra ka mahatonga fanavotana antsika amin'ny helotsika rehetra. Tojo fahoriana tamin'ny zavatra maro samihafa izy, nefa tamin'ireny fahoriana ireny dia tsy resin'ireny Jesoa fa nitsangako ho velona. Vokany, loharano famonjena mandrakizay ho ahy sy ianao Jesoa raha manaraka Azy isika sy mitoetra tsara ao Aminy ary tsy mety misaraka Aminy satria vitany nanafaka ahy sy nanafaka anao aho tamin'ny fanandevozan'ny faharatsiana ary nandringana ny herin'ny fahafatesana dia ny devoly izay nanandevo antsika tamin'ny lafiny rehetra ka nampiondrika antsika tao anatin'ny faharatsiana. Vitany koa nanangana antsika ho rahalahiny sy iray tampo aminy satria tsy avelantsika raha tsy tonga masina sy tsy mahatsiny tamin'ny alalan'ny rany izay latsaka teo Kalvary izay hampampahadio antsika ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra. Ary vitany koa no nanaiky hamindra fo ahy sy nanaiky hatramin'ny faran'ny fialan'ny fofonainy aho mba tonga ahy sy ianao aho hahatratra ny fanavotana amin'ny lafiny rehetra vokatry ny heloko sy ny helokao. Zay maha loharano famonjena mandrakizay an'i Jesoa. Koa manaraha an'i Jesoa, aza mitoetra ao amin'ny haizin'ny fahotana intsony ianao, fa meteza ianao hanaiky hanatsotrana ny tananao hahazoan'Andriamanitra manangana ahy sy manangana anao indray amin'ny alalan'i Jesoa Kristy, ka manandratra antsika ho tonga zanak'Andriamanitra satria izay mino sy mandray Azy dia omeny hery ho tonga zanak'Andriamanitra na omeny zo aman-kasina ho tonga zanak'Andriamanitra. Iza moa no maharesy izao tontolo izao afa-tsy izay mino fa Jesoa no zanak'Andriamanitra no maharesy izao tontolo izao. Dia ho izany tokoa anie izaho sy ianao tsy ho hiondrika ao amin'ny faharatsiana sy fanandevozan'ny ilay ratsy intsony aho fa hisandratra ho zanak'Andriamanitra amin'ny fanekeko sy fanekenao ahy an'i Jesoa ho Tompo sy Mpamonjy amin'ny fiainanao. Amen. Misaotra Anao izay Ray sy Zanaka ary Fanahy Masina ô fa tsy avelanao hitoetra ao anatin'ny fahafatesana izay. Vitanao ny nanangana anay tamin'ny maty ka nanome anay fiainana sy famelan-keloka ary fanavotana mandrakizay amin'ny alalan'ilay Zanakao. Dia aza avela hisaraka amin'ilay Zanakao intsony izay Tompo ô, fa Izy no loharano famonjena mandrakizay ho anay ka aoka izay hanaraka Azy n'aiza n'aiza ary n'oviana oviana fakana amin'iza moa izay? Fa Izy manana teny fiainana mandrakizay ary Izy koa no azonay miara mivavaka manao hoe, Rainay izay any an-danitra, ho masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany tahaka ny any an-danitra, omenay anio ny alina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay, tahaka ny namelànay izay meloka taminay, aiza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, ho anao ny fanjakana sy ny hery, ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso ny tsodrano, ary ny fiadanan'Andriamanitra izay mihoatra noho ny fahalalana rehetra, hiaro ny fonareo sy ny hevitrareo amin'i Kristy Jesosy. Matoky izay niantso anareo aho, sady Izy ihany nanefa izany. Amen. Voninahitra anie ho an'Andriamanitra irery ihany, amin'ny anaran'ny Ray, sy ny Zanaka, ary ny Fanahy Masina. Amen.